Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Info, news, vaovao. Ankafaliana indray no rabanantsika rehetra mpanaraka tsitapaka ny TV mandapo.com sy radio mandapo.com le cœur la voix de Madagasikara. Ny solombavambahoaka Guillaume razafin'ny RAVAHIMANANA indray no ovahin'ny TV mandapo.com sy radio mandapo.com le cœur la voix de Madagasikara amin'ity andro anio ity. De faly miarabanao andriamatoa depute tonga soa eto amin'ny TV manda sy radio manda le cœur la voix de Madagasikara. Ny fantanina voalohany mba tiana ho apetraka aminao dia mahakasika ny hoe teny anivon'ny Antenimieram-pirenena teny somary hita ny songadina ny olana tsy fitovian-kevitra teo amin'ny atoko anankiroa izay hita eny anivon'ny Antenimieram-pirenena eny, mba afaka hoe mba mitondra fanazavana kely ve ianao mahakasika an'izay hoe inona marina moa izany ilay hevitra tena tsy nampitovy anareo teny anivon'ny Antenimieram-pirenena teny? Voalohany indrindra aloha dia misaotra anareo nanasan-tenako amin'izao andraisam-peo sy sary izao. Faharoa manaraka an'izany a dia miaraba ny malagasy tsy vakoviny mipetraka amin'ny maha depute an'i Madagasikara, ary indrindra indrindra miaraba ny mponina any amin'ny distrikan'i Miarinarivo izay nahatongao solombavambahoaka. Maro ny fantaninao ary ovaliako arak'izay jerina fantatro, kanefa mety ho feno ihany ny zavatra misy sy mitranga. Amin'nytantan'izay dia misy ny session extraordinaire, session spéciale manaovana ny fifidianana sy ny sisa rehetra izay fantatry tsika rehetrarehetra ny zavatra misy kobanina kely kely fotsiny angamba dia ny hoe misy fifidianana ny bureau permanent miaraka amin'ny président ny assemblée nationale tamin'ny fotoana azy, ary izany rehetrarehetrany ny mety atao hoe misy fiderahana teraka olana raha olana misy manay angava tsy dia olana loatra satria zavatra misy a dia tsotra dia tsotra, tsy misy ny fanarahan-dalàna tamin'ny fomba ny fidianana ny président l'assemblée nationale sy ny bureau permanent. Fa tsy nanana koa zahay assemblée nationale député zany 14e république tsy mbola manana koa nanana koa règlement intérieur zay tokony natao voalohany ife anay député solombavambahoaka, ary ife koa ny fombafomba fiainany solombavambahoaka ao amin'ny Antenimieram-pirenena. Rehefa tsy nisy izay dia noraidraisina tetsy teroa ny règlement intérieur sombotsombo tamin'ny andron'ny CT ny ampitso, dia mbola ohatr'izay ihany koa fa projet hafa ihany no fidianana ny bureau permanent. Raha nitadidy isika tamin'ny gazety sy ny aina manjery dia ny tenako depute Miarinarivo mihitsy no nitarika ny depute rehetra ny PMP momban'ny ny voka satria tsy mifanaraka amin'ny zava-misy le izy a raha anao lalàna aminandrerana eny anaja lalàna aminareo teny dia zay voalohany tokony anao anandray no tsy misy. Zay no natonga itenyteo, tsy de nisy olana loatra ho anay le izy satria le zavatra misy mihitsy a no tsy hita ho ekena. Teo anatrehan'izay zavatra izay zany dia zareo nanoy ny mapara moa zany raha izay nanonteny azy nanoy, dia nahatonga nahalaniana ny président kristina razana maso sy ny bureau permanent niaraka tamin'ny rehetrarehetra miolana. Nefa raha ho anay a dia ho zahay hoe tsy mampaninana anay nipetrahanareo raha ara-dalàna la zavatra nataontsika, saingy zahay kosa dia mametraka ayahy fa tsy ara-dalàna le izy. Eo anatrehan' zany nahatonga anay ametraka fangatahana tany amin'ny fanazavana tany amin'ny HCC de misy fa de ny valiny avany
dia tsinetana nataonay ka rehefa tsinetana nataonay dia tsy manakevo azy zany reo bureau permanent reo miaraka amin'ny président dia tsy maintsy miverina indray zahay mametraka aloha mifehy anay dia ny règlement intérieur dia eo ny savorovoronona zany a savotofoto a nanana ny toerana tsy te hiala tsony satria efa milaza izy fa nentiny natao ny conseilne ny lalàna velona nefa ny avany amin'ny aspecie nefa dia milaza fa tsy mety la izy dia izao miverono zao ny session extraordinaire nanomboana zany dia nanaovana ny règlement intérieur zay tsy nisy rehefa vita kosa ny règlement intérieur dia nofidina amin'izay a ny bureau permanent miaraka amin'ny président sy ny président commission tamin'ny alalan'io règlement intérieur feanay de mikafaliana lehibe ny tenena avy amintsika fa vita soratsaraandroany zany petraka tanteraka ny andry mife mitantana ny antenimieram-pirenena dia président bureau permanent sy ny commission izao quatrième république zao ary indrindraindrindra vity ny tonga ny fidy ny bureau permanent président sy ny commission jamais manelatsika ny taony fotoana andamina ny zavatra rehetra fa misy ny tsy fitoviana nanome ny heviny RCC nanao zay mety zay nanajana sy nanatanterahana an'izany a dia tongotsika amin'ny tena invité hoe mipetraka ny anjin'ny antenimieram-pirenena ao anatin'ny fifidianana an'ireo kommisiona maro andrafitra ny antenimieram-pirenena anisan'ny lany ho filohan'ny kommisionny raharaham-bahiny sy ny fifandraisana iraisam-pirenena ianao misy ny olana mety hitanao ve amin'ny mety fifandraisantsika amin'ny resaka raharaham-bahiny sy ny avy any avelany io dia inona ny mety paikady kosa hoentinao eo anatrehan'izany rehetrarehetra zany satria mantsy matoy ianao ny latsaka hofidianao filohany io kommisiona anankiray io dia misy zavatra hitanao sy tsampanao ary zavatra tokony fahafahana hoentinao amany izay rehetrarehetra olana mety misongadina ao anatin'io ianao voalohany indrindra aloha dia mbola mamerina trany a ny fiarabana sy fisaorana ny mponina any amin'ny distrika miarinarivo ny tenako a zay natonga ay ho tonga amin'izao toerana izao ho averika amin'izy ireo amin'ny alalan'ny asa sy ny fampandrosoanany distrika ny fipetrahako amin'ny toerana io fantaninao dia misy olana ve ny valiny a dia hiverina ke fosiny a amin'ny fiampiainako manokana zaho ohatra depute any Madagasikara dia mipetraka nandritra ny telopolo taona tany ampitany dia mikatsaka ny nampandroso any Madagasikara nyresaka Madagasikara nampahafantatra foana Madagasikara any velany tamin'ny ara-kulturaly zany na ara-ekonomika na ara-sosialy dia zavatra azotsika tenenina fotsiny ohatra lehibe de lehibe zany a tao anatin'ny ny nazahoantsika fahaleovantena dia nananitsika consulat honoraira anakisivy any France ary reo consulat le consul honoraire reo any France reo dia zanaka frantsay vazaha daholo no mitazona azy raha ohatra kosa manteny tena hoe Madagasikara dia tany manan-karena tany tokony androso ary tany tokony hofatam-pirenena ary Madagasikara tokony malagasy no mitazona azy dia nanampy ny tena natonga ny consulat honoraire grand ouest zay eo anampy nametraka amin'izany dia amin'izao fotoana zao zany sika dia manana consul honoraire malagasy any a frantsa ary saika fanirina dia mbao malagasy daholo
ni consul honoraire miresaka ny fe any Madagasikara fa tsy ny hafa intsony ny tokony hitondra azy dia nirana lala fa antetezamita tao anatiny dimitona dia nanapotika tanteraka ny mahamalagasy malagasy na ny eto toerana na ny any ivelany eto toerana dia potika tanteraka ny fisainana mahamalagasy malagasy ny sotoavina izay nananana teo aloha dia tsy hita intsony a fa dia mapotika tanteraka iraha mahalala ny tsy fisinny sécurité etsero ny alatra etsero ny dalo mandehandeha etsero tsy fantatra ntsony a ny any velany moa dia fa tsy tany tsy natao andehanana anaovana tourista hovangina ntsony Madagasikara raha zavatra mihitsy zany rehetrarehetra zany a dia olana daholo a ary tsy maintsy hoarenina ary ny fanerenana zany indrindra satria mahafantatra ny zava-misy tany velany ary mahafantatra ny fiainana eto Madagasikara natomba ny tenako andray a anio adidy osahan'io dia ny fitatanana ny commission affaires étrangères sy ny relation internationale zavatra tokony matao zany a dia mamerina indray ny sotoavina mamerina indray Madagasikara ho ao anatin'ny sehitry ny iraisam-pirenena na ara-sosialy na ara-kulturaly na ara-politika fizahantany tsindrindrindra ny ekonomia ka nitigaviana tamin'ilay fantaniko teo indrindra moa monsieur le député hoe tamin'izay fotoana maro ianao a fantatra hoe taona maro mipetraka tany ivelany mety tsy anavianao ve anaviana gymnazy a nitondra an'ireo opérateur ekonomika sansisa sansisa be da be ny zavatra be ary amin'izahko a dia afaka miresaka fa tsy dia sahirana nakaizaho satria efa fiainako mihitsy a no ny aina momba Madagasikara ka nateo aza nyfahasairanana dia andraisina ho adidy zany a ary ny adidy tsy anombatsy inona ny mety tena antony manokana na resy lahatra anao hoe hilatsaka hofidiana mba hipetraka eo amin'izay toerana izay raha mbola tany mipetraka tany ivelany tenako a dia nisahana ny relation publique sy ny communication ny consulat de Madagasikara grand ouest tamin'ny fotoanandrony a dia efa nisy sahady a ny resaka partenaria tamin'ireo région maro tany frantsa tamin'ny distrikta ma département tany frantsa efa betsaka ny opérateur ekonomika zay mitady a na teo amin'ny sehitra industrial zany a na teo amin'ny sehitry ny fibaturiste zany rehetrarehetra zany a dia tiako itoy ary eto atoerana amin'izao fotoana zao amin'ny député dia anana fifandraisana akaiky de akaiky amin'ireo ministera maro samihafa zay a ampandroso a Madagasikara mandrindra dia ny ministera ny raharaham-bahiny eo ny commerce eo ny ministera ny tourisme mba hampandrosoana raha mety a de aingana de aingana ampahafantarana Madagasikara any velany ary ampiakatra ny faharipiainany malagasy a eto toerana ama masolombavambahoaka anao indray ny ametrahako anty fanontaniana ity masolombavambahoaka anao any amin'ny distrikan'i Miarinarivo zany inona avy ireo hoe efa mba vinanasa mety efa voavolavolanao hoentina hiatrehana ny fahasahiranana zay mety mianjady amponina ny toerana amin'izao fotoana izao mbola mamerina foana ny fiarabanany mponina Miarinarivo sy ny distrika Miarinarivo ny tenako a nahatonga ho tonga amin'izao toerana izao ianareo ny nampianatra reto a ho averika aminareo zay fahombiazana zay a mba hampandroso miaraka miasa amin'ny distrika zavatra tanjona voalohany tsy maintsy atao dia ny ampandry ny fandripahalemana fandripahalemana no ezaka voalohany laharapahamehana tsy maintsy ho ataotsika miaraka rehefa milamina ny firenena dia tsy maintsy amboso ny zavatra rehetra ny saina ilamina fahasalamana koa zany aomby ny saina ilamina mba hianatra soa ny zaza sy ireo mpianatra zay zanakitsika ny saina ilamina
dia moramora antsika ny anatitosa ny asa mandrara izay sanina any ambisy azy ny fambolena zany tsy mety hojereva antsika kaiky matoy ianao tompoko tafapetraka amin'izao toerana izao ary naniry mba nipetraka amin'izao toerana izao inona kosa ary ireo tanjona tsy maintsy mba hotratrarinao a amin'ny mahakasika an'izay hoe fampandrosoana ny firenena malagasy izay goavana dia goavana ny adidy miandry ny solombavambahoaka dia ny anao ny lalàna aroampiarina aradrarina zavatra tsy maintsy ho atao ary ny firariana dia ny ampiakatra ny farim-piainany malagasy izay raha malala malatsaka ambany dia ambany mitsaka andavaka tanteraka ny momba antsika de mbola veriko any a ny sotoavina ma malagasy de mapotika tanteraka izay zany tsy maintsy miverina ny fandriam-pahalemana tsy maintsy misy ary miara-miasa ny tompona andraikinany amin'izany ny tena any amin'ny distrikan'i misy azy ary hiara-iasa ny tompona andraikina misy an'izany ny tena aty amin'ny foibe satria madagasikara depute a madagasikara ny tena ary depute ny distrika fotsiny noho izany a noho izany dia madagasikara tsy maintsy mahazo ny toerany izay toerana avo dia avo satria madagasikara dia tany manan-karena madagasikara dia tany manana maha izy azy a ary tsy rita amin'ny zao tontolo zao madagasikara tsy ho ambany ny tany hafa ny any chine zao mandeha ny any russie mandeha ny etseroa maninona ny malagasy madagasikara tsy mahazo an'izany toerana zany tontsika hoe le pays émergent ohatra izy ny fitenenana zany a dia tsy maintsy tanjona tsy maintsy ho atao a ary inona atsy ho atsy any madagasikara dia azo ny toerana misy azy izay angata somary fanontaniana manipikipikany maro ihany le hoe madagasikara émergent io azo taterahana tsara eto amintsika ve izy io tompoko raha hoe ny situation misy any madagasikara amin'izao fotoana izao fijerena tsy misy toana mety tsy ahazahoana manatanteraka an'izany fa miakina ny toetsaina aloha ary efa nytoetsaintsika no miverina de sotoavina araka nytenatrikanao fanjim-palemana zay sisa de andeha zotra ohatra fitenenana ny fanaovana firariana ny tetikasa hoentina anatsotsana zany enya tompoko fa dia mankasitraka anao indrindra ny ekipany le keur la voix de madagasikara eto amin'ny tv mata.com sy radio mata.com ianao no isaorana misolotenany radio mada tv mada natafeo sinanao manatotosan' zao fifandraisana fionana amin'ny vahoaka malagasy eran-tany zao